Malagasy FM manolotra ho anao mandritra ity herinandro ity. Lahatra sy anjara. Fizarana faharoa. Tantara nosoratan'i Rianala Esther. Ireto avy no hanomena ny tantara. Tendry Manakasina, Meva Tsiaro, Hasina Fitia. Niaraka tamin'i Fahendrena Raherinambinina, Fitahiantsoa ATN ary Niaina Razafy. Nanantontosa sy nikirakira ny lafiny ara-teknika, Fanamby. Andro voalohany. Eh! Herintaona sahady izay no nandaozan'ny lahatra anay mianaka. Tsy mitsahatra misaona azy mihitsy ny foko nefa ny reniny efa maty nefa dia mbola nalaina koa lahatra. Atao ahoana moa fa zao angamba ny lahatra sy anjara e. Fotoana tokony hijerena an'ilay olona nanangana an'ilay tranony tamin'ny marina koa angamba izao. Ny famadihana koa manko efa akaiky sady sao dia tsy hisy hivatana fianakaviana eo. Hum. Aleo tokoa aloha hijery an'ilay olona e. Valo volana izay no niarahanay sy Anjara. Tsapako tena tia ahy tokoa aloha raha i Anjara e! Efa raha mba fantany mantsy fa lahatra kambana aminy no tena tiako. Noho izy tandindon'ny lahatra no tena itiavako azy. Lahatra. Ndry, dia maty tanora ilay tovovavy tsara tarehy. Raha ampitahaina aloha ny toetran'izy sy Anjara dia tena mifanipaka toy ny valala karona mihitsy e. Lahatra sady maontina no tsotra fa i Anjara kosa somary misy toetra izay ihany. Dia ampio nono lesy ny saina ary deraina fa efa i Anjara izany ny anjaram-pitiavan'lah. Efa tsy eo intsony lahatra. Miarahaba ry se a! Se ve ny marina? Miarahaba tompoko. Ein, za indrindra no izy ka. Fa ahoana izay azafady? Ah, tsy izany ry se ty fa misy zavatra tiako resahana an'i se a. Tsy aleo ve miditra any an-trano aloha tsika dia any no miresaka raha tsy mampaninona an'i se? Humm, eh, marina tokoa izany e. Azafady. Ao mandrosoa aty an-trano ramose a. Ao. Ee. Ein, dia mazoto toerana e, ireny ny seza. Ee, misaora betsaka ry se a. Humm, dia inona aloha izany no arosan'i ramose e? Ah, ka aoka izao fa aza misahirana amin'izany. Ah, Ramanitra hariva aloha no fiantso ahy an. Humm, faly mahafantatra anao. Hum, fa ny anton-diako kosa ry se dia izao ah. Hum, hum. Henoko tamin'ny olona fa hoe ingénieur amin'ny resaka tao-trano se. Izay indrindra. Noho izany dia nanantona an'i se aho satria hanangana trano aho. Ka ahoana? Afaka manao an'izay ve se? Oay, tena afaka manao an'izany tsara mihitsy izay ka. Fa ahoana aloha e? Eto an-drenivohitra moa izany ilay izy sa. Aa ka. Any ambanivohitra ihany e. Fa izany hoe tsy dia lavitra ka. Hay kosa ko. Manana ekipa izany se e? Ie, manana ekipa maromaro mihitsy izay. Humm. Ka zao ary e. Omeko an'i se ity sary ity an, dia mba ataovy sary vita machine azafady aloha e. Eo e. Humm. Nataoko tanana mantsy izy ity. Mino koa aho fa mahay AutoCAD tsara se a. Mahatokisa ianao ramose fa vitako tsara io a. Miankina amin'ny fahavitan'i se an'iny no hampanaoviko an'i se azy sy ny ekipan'i se na tsia e. Fa hono hoa, manana ordinateur angaha se? Hay manana, manana mihitsy aho ko. Oh eny ary e. Ka tonga dia ataovy ary dia jereko hoe vitan'i se ve sa tsia e. Sao manko ampanaovin'i se olon-kafa any iny ko. Eny ary e, tsy maninona ka. Mba sarotiny koa ity ramose ity izany. Eny e, tsy maninona lesy izany fa ny vola miditra no jerena. Eritreretin'ny voatsy haiko angamba ity ko. Humm, tena ho porofoko aminao eto ny fahaizako ramose a! Ah, ka inona hono ny vaovao ry Deraina? Elaela se tsy nandalo a! Fa angaha dia tena sahirana be mihitsy e? Ka hainao ihany anie ry Papa fa mpitsabo ny asako e! Miasa andro dia miasa alina e! Tsy afa-nikofoka mihitsy fa betsaka loatra ny marary ao amin'ny hopitaly e! Izany no tsy dia nafahako nivezivezy taty ko! Izao aho izao vao mba misy fotoana kely dia manararaotra mamangy e! Ary mba manahoana tokoa aloha izany ny ray aman-dreny sy ihany e! Efa ela manko izay tsy nihaonako. Salama tsara ry zareo ry Papa a! Hay kosa. Fa somary sahirana mitady an-dRavola e! Eh! Ka atao ahoana ry se fa zay nge le fiainana e! Tsy maintsy mitady vola. Fa hono tokoa ary Papa? Hum, ahoana izay? Efa nahita olona hanao an'le trano tokoa ve aloha nareo e? Tsy izany mantsy fa misy namako izay ihany afaka hanao an'le izy ko! Raha ohatra hoe mbola tsy nahita nareo izany e! Aleo fa afaka resahiko izy e! Eh! Tena taraiky kely se raha izany ko! Efa nahita olona manko izay e! Azafady indrindra ry se a! Hay! Tsy maninona izany ka! Noheveriko fa mbola tsy nahita mantsy ko! Fa rahoviana tokoa aza aho vao mba hampahafantarinao an'izany namanao izany e? Ianao manko miresaka momba an'izany amiko foana nefa izay ary mbola tsy nihaona akory. Ianao nefa lazainao fa hoe nifampitondra toy ny mpirahalahy nareo. Ka le fotoana mampalalaka anareo mihitsy anie no tsisy e! Izy koa aza anie mba te hahita anao e! Fa iza tokoa aloha le anarany e? Toa mbola tsy nolazainao anah mihitsy manko izany ko. I Oay, azafady fa misy miantso aho. Aleo aloha fa raisiko kely vetivety ity e. Allô! Miala tsiny indrindra ry izy mianaka fa misy marary mila vonjy amiko hono any an-trano izao a! Azafady fa tsy maintsy hamonjy an'izay aho aloha ko! Ndao ary se a! Vonjeo malaky ny marary sao dia maninomaninona eo. Eny ary fa ilaozako aloha nareo e! Mandra-pihaona a! Mandra-pihaona ry se ry Deraina a! Ao ary aloha ateriko eny am-bavahady ianao e! Dia rahoviana izany nareo ry marina nanao an'izany tranon'olona izany? Amin'ny herinandro re izay ry nony nanomboka hanao azy a! Hay ve e! Humm. Humm, dia za irery indray izany eto mandritra ny fotoana anaovanareo an'izany trano izany ko! Nefa mety mbola ho ela izao izany asa izany vao vita e! Eny aloha e, tena mbola elaela mihitsy. Ilay izy tsinona tena trano be ko! Tena goavana. Izany e! Ein, fa aza malahelo neny e! Za anie afaka miakatra aty rehefa faran'ny herinandro e! Ilay toerana mantsy tsy dia lavitra an'Antananarivo. Miakatra aho rehefa sabotsy maraina dia miverina indray lahady hariva. Hay! Raha izay indray angaha dia tsy maninona ka! Fa izao tokoa ry marina a! Hay hoe ahoana ry neny? Rahoviana ihany hoa ianao ity vao mba hitondra izay ho vinanto vaviko aty amiko e! Za anie ka mba te hahita izay ho vinantoko e! Hum, izay indray neny e! Maninona? Ilay ho vinantonao mihitsy anie ry neny no mbola tsisy e! Hum, mbola tsisy tovovavy miaraka amiko re ry neny a! Rehefa misy dia entiko aty aminao ihany. Elao fiheverana ihany ry marina sao atoandro fitery ronono eo zato ianao a! Ka tsisy tovovavy tara amiko mihitsy anie ry neny hatramin'izao e! Oadray ity ianao! Fa angaha mila miandry tovovavy tara aminao ianao vao hihetsika e! Ianao no mila mitady! Sady tia ary ka misy tovovavy tara aminao koa dia mihevitra ianao fa hitory fitiavana aminao izy? Ko raha tsy vehivavy adala izy ko! Iza no mahalala ry neny sao dia mba hisy sahy ihany ko! Eii! Dia hiandry nifin'akoho tsy haniry ianao raha izany ko! Hum! Ao re fa dinihiko ny amin'izany resaka izany ry neny a! Sady aleo aloha za hanampy an'zalahy manamboatra trano ao an-tokotany ao e! Tsy azoko mihitsy koa hoe maninona za no tsy mety mahita tory mihitsy. Tato ho ato izay koa toa lasa any amin'ny lahatra foana ny saiko. Indrisy tokoa mantsy ry kambana amiko a! Lasa sahady ndry. Navelan'i Dry sy Neny irery teto izay sy Papa. Andriamanitra ô! Fa toa misokatra ho azy anie izany varavarana izany e! Nefa ny diako tsara avy aty anatiny izy teo. Oay! Toa maty ho azy ny jiro. Andriamanitra ô! Fa, fa, ary fa, fa iza koa io olona mijoro manao akanjo fotsy be eo ampovoan-trano io? Aa, matahotra aho fa aza manao sangy ratsy moa e! Fa, fa iza ianao e? Mpamosavy e! Aza matahotra akia fa hilahatra ihany ity a! Lahatra zandrin-dry e! Ah! Lahatra? Ah! Ah! Akia! Aza ataon-dry an'izao fa matahotra! Fa za anefa maninona an-dry e? Lahatra! Miangavy moa kia! Mandehana mandeha fa matahotra aho ah! Efa tontolo samihafa anie no misy antsika e! Eny e! Marina tokoa fa efa tontolo samihafa no misy antsika. Nefa noho i ndry ihany anie no mahatonga an'izao e! Ah! Fa, fa za naninona? Tsy notanterahan-dry ilay fianianana nataon-dry tamiko. Nanome toky an-dry fa hiaraka amin'ilay tovolahy tiako. Inona anefa no nataon-dry? Olon-kafa indray no niarahan-dry. Lahatra, mifona aho. Tsy afaka ity olona tsy tiako akia za. Dia naninona ndry raha tsy nianiana tamiko rehefa tsy hiaraka aminy e? Hein? Ka satria tsy nampoiziko hoe ho faty ndry. Tsy te hahalala an'izany aho fa ny fantatro dia tsy maintsy miaraka amin'iny tovolahy iny ndry e! Mazava? Ary aza tanterahina anie izany teniko izany raha tsy te ho faty hanaraka anà ndry e! Lahatra aza atao an'izany moa kia. Kambana mitrinka za e! Tsy miraharaha an'izany aho e! Andramo dia ho hitan-dry ary. Aza tanterahina anie izany teniko izany e! Tsy dia ahitana teny firy anie ianao izany e! Tsy salama angaha ianao sa misy olana? Sady jereo anie ianao fa tena lali-maso be mihitsy e! Fa marary angaha ny malalako e! Ho lazaiko an'i Dera ary ve sa ahoana? Te hino an'izany ve nefa izy ka? Tsy ho lazainy fa ho lasa adala eo aho na koa hoe mamorona? I Anjara a! He ô! F'inona ary ity e? Mihaino ahy ve ianao sa tsy mihaino? Inona mihitsy ary no mahazo anao ity ry Anjara a? Marary ianao? A! A! Aa ka! Tsy marary aho. Fa maninona fotsiny ary e? Tsy azoko anie hoe maninona ianao no tsy dia miteny no sady malaindaina izany anie ianao e? Tsy izany re ry Dera fa. Fa. Tsy dia nahita tory aho isak'alina. Tato ho ato izay dia tsy haiko mihitsy hoe inona no mahazo ahy. Izany e? Ka sao dia hoe misy zavatra mampiasa be ny sainao loatra ary ohatra e? Na tsy fantatro? Aa ka! Tsy misy. Ka izao ary e! Aleo fa omeko fanafody fampatoriana ianao an, dia hita eo ny tohiny. Hita eo ny tohiny raha misy fiovana ve sa hoe ny teo ihany no teo e? Malagasy FM nanolotra anao teo. Lahatra sy anjara. Fizarana faharoa. Tantara nosoratan'i Rianala Esther. Ireto avy no namelona ny tantara. Tendry Manakasina, Meva Tsiaro, Hasina Fitia. Niaraka tamin'i Fahendrena Raherinambinina, Fitahiantsoa ATN ary Niaina Razafy. no nanatontosa sy nikirakira ny lafiny ara-teknika, Fanamby. Mbola hitohy.